Manana daholo io valisoa ihany a, na valisoa mijery an'izao tontolo izao na Regarde le monde a, dia ato anatin'ny Mavidy Parole indray amin'izao fotoana izao. Manan-janaka roa, bandy kely anankiroa, dia efa 8 taona ny voalohany, dia efa taona ny faharoa. Zaza voalohany ankafizina foana. Tena manolo kosa ary io mahafatifaty foana na kakahan-jaza ary oh c'est mantsy anao zany kaka kely mahafinaritra be. Jeune sipa manja kely sipa mince. Mivazavaza. Mankafy fiainana. Dia ny anankiray a manaiky an'izay zava-misy eo fa tsy miaingitraingitra hoe ino ny misy eo a, ohatra hoe ino ny laoka a, dia io no hohaniny eo dia hohaniny io fa tsy hoe miaingitraingitra hoe aa tsy tia an'ity aho dia tsy mihinana. Ny zanako a tia manaranaraka anah rehefa manao exercice ao an-trano, tsy haiko hoe fialamboly ve ny anaran'izany, amiko mety hoe fialamboly ihany ny anaran'izany a. Fa mahafinaritra anah le mahita an-drareo milalilalao haltère kely sy manao zumba ohatra ao an-trano dia miara-mandihy miaraka amiko, manao bas- manao baolina dia milalilalao miaraka amiko dia ampilalaoviko ry zareo. Amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena zany an, any kokoa no misy marimaritra iraisanay. Manao ohatr'izao ohatra dia mangina ny vava tsisy ijerevana télé. Ohatra hoe manao ohatr'izao dia matory na manao ohatr'izao dia mahay lesona. Voalohany aloha lasa organisé kokoa. Raha ohatra mantsy ka sipa kely mbola mademoiselle eny e, tsy te hiteny hoe célibataire, hafa mihitsy mihoatra ny hoe maman ianao a, mila organiser-na arak'izay ny heure ny ora fifohazana, ny fanomezana sakafo, ny fatorizan-jaza, ny fanaterana mpianatra, ny fandehanana miasa, dia lasa haiko kokoa ny mi-gérer an'ny fotoanako a, noho ny reny aho satria bien organisé kokoa izany mihoatra noho ilay taloha hoe mandeha mandeha fotsiny hoy ilay fomba fitenin'ny tsanora amin'ny ankehitriny. Mety himehy nareo hoe mpanao sakafo ve ity madame ity dia tsy hay za fa ny calmar, calmar na fingotra ny ahy na mafy be tsy haiko tsy mety haiko mihitsy ny mahandro calmar fa andraso mbola hianarako. Nandritra an'ilay hoe trois premiers mois satria za tena olona sarotiny, mandoa foana, vizaka vao maraina, vao maraina dia maina ny vava, dia izany rehetra rehetra izany. Dia izay, za tsy nety zaza satria ny anahy programmé donc. Fonction je déteste, mathématiques. Domaine ihany ny anahy nataoko tany amin'ny bac dia navelako teo daholo fa soa ihany fa nahazo mention.